Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany Mitsiaro. Arivà. Arivony, Olaravaka, Lilo. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahatelo. Ary efa sahady ny andro letsiko. Eny akiko. Mahafinaritra ihany kay aty e. Eh, tsapako mihitsy aloha. Ahoana amin'izay? Andeha hitazatazana volana ao ivelany amin'izay ve isika? Sa? Mety mihitsy izany ka. Ndao e. Ah, ao re ny tantanako ny malalako e. Sady manja kely mihitsy ianao ao anatin'ity akanjo anaovanao ity. Tena lafatra mihitsy. Izany ve ry Tsô? Eny hoa. Sady mety aminao ilay somary botabota kely io mihitsy ilay didiny somary midoroboka kely miaraka amin'ireto haingony sarim-boninkazo ireto. Tokatoka indray malala an. Fa inona indray ary izao no tokony hataoko e? Tsy haiko. Efa zatra an'ilay BD sy ny lafana isak'izay mihetsika ko. Aiza kosa e. Mba rehefa misy tsy mety ataon-dry kosa vao mba mibedy e. Hum. Vao mba misy zavatra lazaiko azy dia efa avy foana ilako. Malala a! Ndry kosa anie no diso mahay vava loatra indraindray e. Hitanao izany? Hum. Fa ndao handeha ka. Andao ary e. Dia avelao amin'izay izany ho any fa avia trotroko ndry. Ah, mijereo ako. Mijereo. Za ve dia hamela an-dry hianjera izany koa fa ndry. Ah, aleo handeha fa mbola matanjaka koa anie ny tongotro e. Aleo ary fa tanako ihany e. Eto aty ny tanana haingana. Hay, aty ary ny tena milay beko. Samy tsara kosa e! Jereo na le volana feno manana aza ohatry ny hoe mitsiky mijery antsika izany. Fa izy mahita ny hatsaran-dry dia tena miramirana ihany koa. Aiza koa e! Ialahy ity dia mahita tenenina ka! Fa ohatry ny lasa mandrivotra be izany e! Izany mihitsy. Tsy mangatsiaka tokoa ve aloha ndry amin'ity akanjo fohy tanàna kely ity e? Fa dia hiditra amin'izay tsika. Tena mangatsiaka mihitsy aho fa ohatry ny mbola kamo be aho dia hiverina hiditra any an-trano any ko. Dia ahoana izany? Izy anie hoa dia kamo vavy kely izay. Humm, aleo mba tsy mody aloha ka. Mahafinaritra be ange ny eto anilanao e. Sa hangalaka akanjo mafana vetivety? Dia ilaozan'lah eto indray aho ve? Tsy ela anie aho e. Andana ary raha mazoto ianao e! Tsy maninona ka! Dia andrasan-dry eto aho a! Haingakaingana lah a! Vetivety aho a! Dia mba hitondra biscuit ao anatin'ilay poketrako maintimainty iny akia za a! Dry! Fa angaha dia noana sahady kosa e! Ka mba te hitsakitsaky kely fotsiny aho fa tsy izany ka! Miaiky an-dry mihitsy aho ka! Eo re fa hitondrako e! Dia ataovy betsabetsaka an! Eny re e! Zay fa lasa aho! Aza ela hoa an! Mangina rery eto aho! Vetivety aho dia miverina e! Avy eo an! Tsy mihetsiketsika eo ndry an! Asa eto Sonia fa riana amin'i Alexia any dia adinony e! Mangatsiaka be koa ato ka. Aleo hoe ampiana ihany ny lamba tafiana. Hum, ary misy olona maka aty izany an! Efa matory ve ro? Oay! Manaitra koa ianao ka. Izao latsaka hatramin'ny finday tety an-tanako. Fa inona loatra akia no mahavariana an-dry ato no toa tena taitra be mihitsy e? Ka efa saika hatory mihitsy aho izao ko. Hijanona aty nga ianao? Koa tsy ho gaga amin'izany Alexia a! Ah, fa aiza marina izy? Any ivelany any izy fa naka akanjo azy fotsiny aho io no nivily aty amin-dry. Tahaka izay aho tsy nanaraka anareo taty ka. Fa maninona? Izao kosa ve rangahy dia tsy rarahian'lah mihitsy ah? Laura a! Efa hain-dry ihany ve ny zava-misy e? Esia! Eo moa Laura a! Oay, mangina hoe ianao Johnny? Ohatry ny misy feo hafahafa izany. Aiza koa e! Tsy misy an'izany io fa aza manao an'izay hijanonako aty ndry. Ka tena ohatry ny mampatahotra ange izany ry Johnny e! Aza mamorona hoa! Aa, matahotra aho ka! Tena tsy atao irery eto a! Aza miadaladala hoa ndry e! Eo moa mba mijanona e! Ka tsy mbola afaka mijanona aho hoa! Avy eo miverina. Hum, tsy miverina akory. Ka andeha hanambitamby an'i Alexia aloha, dia rehefa matory izy dia maka aty amin-dry aho. Hum, dia ho hita eo ary izany. Mba mahatokia re moa ahy e! Izany e! Hum, Johnny a! Aza mandeha aloha. Aza tazomy ohatran'io moa ny tanako e! Ka tiako ange ianao e! Hum. Dia koa ange tena tiako be e! Laura, zay fa rehefa avy eo an! Eny ary e! Zay fa lasa. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage indrindra moa fa ireo tompona fiara, eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana, 180 mille ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa izay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony ary fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifaho malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany ny data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Hyundai le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data koa tonga dia doublé ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Misy amin'ny fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour no vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandoa tery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Mamirifiry koa izany antsika aty ivelany aty izany ka. Misy ihany izay Alex ao. Ah! Ary inona izany? Dia aiza? Ah! Aleo andeha mafimafy fa ohatran'ny mitady hatahotra aho izany a! Dia biby inona anefa raha biby? Elah koa lesy ry Johnny dia lehilahy lehibe ohatran'io elah dia saro-tahotra ohatran'izao. Hita fa aty Ambahiaka aty ve no. Mety hisy biby maro isan-karazany tsy fantatra. Ary fa tsy olona ve ilay nitsoriaka nakatsy ambadiky ny lavarangana tatsy teo e? Andraso hoe tsiloviko amin'ny lame déposé ity amiko ity. Tsia, tsy misy n'iza n'iza akory nefa. Sa i Alexia indray no manao sangy ratsy? Andraso fa hojereko amin'ilay toerana nasiako ny andrasana teo aloha izy. Tena tsy ato tokoa. Matiko io androany fa mianatra ny mba mampitahotra. Sady eo ambadiky ny tavim-boninkazo be io misy mihetsiketsika. Ary andraso tsokoko moramora. Fa nankaiza? Ah! Itsy aloha itsy. Kanefa angaha moa tsy robe fleurie no nanaovany? Koa maninona no lasa pardesy? Amin'izay maintimainty be. Za efa naka akanjo tany an-trano izy fa za no ela loatra. Dia ho aiza izy iny ka? Andraso antsoiko aloha. I Alex! I Alex! Fa andeha ho aiza ianao e? Ah! Iny fa niherika sady nanantona aty fa tsy namaly. Ary maninona ny volony toa misaritaka be ohatran'izao? Marina raha tazana mihitsy ny endriny. Ah! Mama! Iza koa izany manampina ny masoko amin'ny tanana mangatsiaka be izany? Ah! Maty aho! Ah! Vonjeo! Vonjeo e! Dry, fa inona koa ity mahazo an'lah e? Saro-tahotra an! Nefa dia namela anah irery teto. Oay. Tsy azoko mihitsy. Kay ve ianao ihany io e? Aza dia manao sangy ratsy ohatran'io kosa ka. Mba manaitra kely an'lah fotsiny ako. Ny olona efa saika tapaka lalan-draty. Azafady ary e! Ela aza ela be sady tsy hita hoe taizako. Ka elah lozan'lah nankaty alavitra aty indray fa tsy tany amin'ilay toerana nisy ahy akory. Izao ny olona vao maika nangatsiaka. Ka ianao ihany no nitarika ahy nankaty teo ko. Raha tsy nanao sangy ratsy tamiko teo izao ianao tsy nankaty an! Elah no nitarika teo ko. Avy nijery an'lah tany an-trano anie aho no nahatazana an'lah avy eny an-davarangana taty dia nanantona e! Aza madainga eo e! Ianao no hitako teo dia narahako tety ko! Aza masosotra ry Johnny ka! Aiza ilay akanjo hanaovako fa ho fatin'ny hatsiaka hatrany aho. A! Ianao ary efa naka an'ilay pardessus maintimainty nampitahorinao ahy teo ko! Mbola ataonao inona ihany ity? Naninona izao izy teo no nesorina? Pardessus? Pardessus mainty inona e? Za ary tsy nitondra an'izany ko! Ento ity rangahy ilay akanjo fa aza lozanao mirediredy eo ka! Ohatray! Fa tena tsy Alexia marina ve izany ilay hitako teo? Dia ho iza izany? Eh oh! Lasa saina be nge tsika izany e! Andao hiverina ery an-davarangana indray isika ka! Eny mba mitazatazana. Andao ary e! Johnny a! Andraso aloha an! Fa misy inona? Ohatran'ny misy olona iny. Misy olona? Aiza? Aa! Ohatran'ny nisy olona nivoaka avy tao ambadika itsy ohatran'ny tavim-boninkazo lehibe etsy an-jaridaina itsy. Tazanao ve izy teo? Ary sendra mba zany ary ilay olona hitako teo, ilay noveriko fa ianao. Dia ho iza anefa ka? Andao raha tsika fa sendra mba olon-dratsy aloha. Aa, ohatran'ny matahotra aho ka. Andao hiditra any an-trano. Andao aho raha tsika fa tsy maninona izany e. Zany miaro an-dry. Humm, tena ohatran'ny matahotra ry Johnny a. Tena andao mihitsy hody ka. Marina e. Tsy matoky ahy angaha ndry ry Malala? Andao aho raha ho moramora avy ao aoriana fotsiny. Eny indray ary ko. Andao ary dia aza mandeha mafy be fa tsy afaka e. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa izay ha. Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa 21, 22, 23 mai ho avy izao. Vaovao be ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Angamba fa. Bonjour, ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny Tsiaro. Arliva. Arivony, Olorabaka, Lily. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.